Akbar Ali Ilyas Sy Promad, multimilliardaire. Hassan Hirji Jaksian, tompony benina ia Jovena Telma. Zany izy koa zany tompony lakiliany mahatonga ny sigaoko telafo be any Madagasikara, de tompony lakiliany délestage Karim Barday. Zany ilay resaka sakafo, any amin'ny resaka sakafo zany, zany hoe hatramin'ny zavatra miditra any an-kibonareo dia ny karana no mifehy azy. Hasnain Yavar Hussein Philatex, resaka tany zany, zany manjakazaka amin'ny tany any Madagasikara ary noko fa tompon'ny 700 ny tany amin'ny Madagasikara amin'izao fotoana izao. Riaz Hassim Altea, multimilliardaire koa zany amin'ny afera maizina ao tanànao. Ikbar Rahim Galana, vao miteny Galana ianao dia ampifandraisa amin'ny Jirama, dia fantatro ny tiako tenenina. Zany ny responsable ny délestage ao tanànao. Reo ny tany saiko satria reo nisan'ny manan-karena indrindra ao Madagasikara. Tsy gasy ny manan-karena indrindra fa reo avy foloa eny ny fananandreo amin'izay gasy manan-karena indrindra. Za tsy hitanisa hoe izy amin'ny manan-karena indrindra amin'ny gasy, fa be dia be koa manafina karatra aho, manafina jokera zao fitenenana, fa tsy tsy manenjika gasy zany fa ny ankarana ihany. Reo ny mila fongorona raha tianareo mbola iverina zany io Madagasikara ny malagasy zany. Ny olana dia matanjaka be izy satria voavidiny daholo zao rehetra zao, ary ny institution rehetra misy ao Madagasikara na ny amin'izao fotoana izay milaza azo nomena fahefana reo dia izy ihany no ambadika reo. Zany hoe sakaiza mimpandresy lalandava, nizaniza mitatatata sy mimenimenina eo tsisy fitiavan-tanindrazana zany ao, fa ny karana matory tsy voakitika dia misy dikan'izany, alefaso lavitra ny fisainana. Dia milaza nareo hoe efa maninona no tany manan-karena nefa zao ny farany. Ny antony dia tsotra be, raha trandrahana zany be milanga sy tsy miroro zany, mbola afaka 10 taona zany vao hisy vokany. Ny zava-misy tsisy fitondrana maharitra 10 taona zany ao Madagasikara, dia manao calcul, manao kajikajy mitondra zany hoe raha zao izy mitondra afaka 10 taona ny vokatra vao mety iseho, fa mety tsy azo anjara intsony izy. Dia inona no ataony raha manome milliard 500 milliards ariary fotsiny karana dia efa mihodina ny lohany, dia efa tsisy rarainy azamy malagasy zany. Ary io niza mpitondra tonga eo, fa tsy hoe akory zay voavy nesorina teo sy ny mbola efa nesorina tany aloha tany zay mbola hitondra eo koa, satria tsy hananan'ny malagasy zany tena fitiavan-tanindrazana zany. Fa na kolotsaina napetraka atao amintsika ny hoe zay tonga ambony dia manitsaka any ambany dia misehosehoana, efa raiky tapisaka zany. Zay mpitondra rehetrarehetra raha tsy haka ohatra fa tsy le fitondrana Rajoelina teo ahy. Hitantsika tsara ny fidingidingin-drambony zay rehetra nazo fahefana, mahivava, manambanimbany olona, fihetsiketsehana mibobaka aho zany tanora, aiza moa ny olona nitsoronitra e, satria zany ny zava-misy. Fa tsy le fitondrana Rajoelina teo, fa zay fitondrana mifandimby teo dia zany, satria milliardaire tapitapoka daholo. Ary minoana reo fa reo zay mbola zay voatendro mbola ho minisitra, zay efa voatendro moa izy teo. Za aloha dia mieritreritra hoe kely fanantenana reo olona, fa zany hoe mba tsy hipetraka amin'ny toeran'ny pessimisty talalandava dia alohantsika afaka volana vitsivitsy ny fampitsara, fa za tsy manana fanantenana amin'ny fitondrana zay naka fahefana io. Naka fahefana aho fa tsy nisy vahoaka ny fidy io fa averikany Koto Zafiany Lexis. Fa io rehefa ny Assemblée nationale ny tsahandreo ny ravana dia misy antony eo, satria io ny Assemblée nationale io ny tena foibean'ny mahafiasa mpangalatra, mpandravarava, mpanao zavatra maizina rehetra ao amin'ny firenena io. Sady mahazo 50 millions vidina gasoil sy carburant isam-bolana ny tsirairay avy, mbola mandray karamazary tapitrisa koa. Dia ahoana moa no ravaravana fotsiny amin'izao? Misy antony raha mika moto tsy nandravan'io fa dia izay no tiako tenenina hoe za tsy teny gasy loatra ny olana amiko, satria ny toe-tsain'ny malagasy izay mitondra tsy hiova mihitsy. Fa ny fanovana rafitra amiko dia fanovana rafitra afahana manilika ny karana mba tsy hampiasa ny volabeany hividy an'ireo marivo salosana malagasy zay maka fahefana.
mba tsy hafahany karana manao an'izany tsony fa mba tena isika malagasy no anapa-kevitra sy andidy amin'ny firenetsika. Zay ny tanjoko zany. Tamin'ny tapabolana tamin'ny vao nanomboka iny tolona iny dia niteny teto hoe tsy tafavoaka tsony le Madagasikara, dia be dia be ny akapofina sy tezitra, dia niteny hoe mangina fotsiny rehefa tsy manaraka ny tolona, satria tsy nino le zavatra niteneniko. Ny zavatra niteneniko tamin'izany dia hoe raha tsy ny fototry ny olana mihitsy ny vahana sofongorona, ny fototry ny aretina tsisy dikany, satria ohatry ny olona misy fery fotsiny dia le fery ny tsabotsaboana sy na pansement fa ny antony nahatonga an'le fery tsy rarahina. Dia iza moa zako ny fototry ny fery tamin'izany, ny karana ao dia betsaka koa ny akapofina hoe manavakavaka tsy mety zany, satria ny karana ny tena manampy eto Madagasikara, toy izay manampy anareo angamba fa tsy manampy an'ny vahoaka malagasy, satria amiko dia tsotra be tamin'izany anefa niteny sarinady daholo io zavatra misy io, betsaka koa ny akapofina sarinady ahoana. Dia io zako hoe kioty zavy ihany ny leksisy zao nandeha nikajikajy dia io izy hitanareo dia manomboka miakapofina sy mimenimenina daholo indray hoe tena tsy zao no nitolomana. Efa niteny ozy le raha matoko petsipetsina ty zay hoe efa miteny zahay, zay zava-misy io izy io, kioty zavy ihany ny leksisy. Raha tsy raha iverenana kely ny zava-nisy dia zao naka fahefana zany raha mika hoe naka fahefana izy dia nilazaina fa hoe nomena ny fahefana. Dia rehefa naka fahefana izy dia nilazaina hoe horavako ny ACC, horavako ny Senady, horavako ny zao. Ny zavatra ray voalohany songadina aloha dia le ACC ny ravana, rehefa nakasitraka dia lasa tsy ny ravana indray. Midika zany fa mbola voafatatra ny constitution aloha zany raha mika amin'izao. Dia faharoa tena nahatonga saina dia hoe naninona ny Assemblée nationale ny tsy niravaina nefa ny Sénat niravaina, satria samy institution légitime ireo, fifidianana no nahatonga an'ireo teo. Fa ny tena zava-doza dia le Assemblée nationale misy olona 50% zay tena mpangalatra sy mpambotry vahoaka, mpanao afera business ao daholo, mafia daholo ireo, iny tsy niravana. Dia nametraka fanontaniana ihany efa ahoana tokoa ary, satria ohatry ny mampime zany hoe niravana daholo ny rehetrarehetra, fa le tena fototry ny olana. Mba fantatrao moa karaman'ny député tsirairay avy dia fantatrao hoe mahazo 4 raha tsirairay avy dia fantatrao foana ny chantage ataon'ireo amin'ny fitondrana fanjakana. Dia rehefa mifidy indray izy dia nifidiana dia Dada Tositeny natao président ny Assemblée nationale. Mba fantatrao koa moa tamin'ny 2023 izany nantony volan'ny Dada Tositeny latsaka tamin'ny fifidianana iny, dia niaraka taminy koa moa ilay anankiray zay fa tsy teny eny ka sao dia ronitra nareo fa Pierre Bleu ihany no niantoka ny volan'ny latsahany reny. Manana porofan'izany tsika fa tsy miteniteny foana. Fa zay le izy. Dia inona koa ny zavatra anseho rehefa tsy nravana le Assemblée nationale, dia namadika palitao, namadika pataloha, namadika kiloty daholy ireo député mafia. Dia hoe nanao destitution-ny bitro zany e. Zany tsy magaga efa niseho foana zany hatramin'izay. Fa ny tena olana dia zao, ireo mafia ireo no nasiana nanendry premier ministre. Dia nitatatatotsika teny amin'ny 13 mai, tsy mila frantsay, tsy mila vazaha, tsy mila 8 cm. Dia inona ny premier ministre anareo sady franc-maçon mbola frantsay ny ao ambadiny. Fa zany eo ihany, fa iverenako le teniko teo aloha hoe sady franc-maçon fa ny karana ny mbola ao ambadika. Tsisy tsy nahalala azy tamin'izy tao amin'ny Béni tao, tsisy tsy mahalala azy tamin'izy tao amin'ny Fifipama, fa ny karana foana ny teo ambadika ao. Amin'izao zavatra misy dia ireo karanareo mody hanampy anareo, mody meme vary, dia mody meme menaka. Io fanampiana satria voasazy tsika e. Fa tadidy tsara mihitsy ary iverenako foana. Fa tsy anareo tsony Madagasikara io fa taky ny akoho mena fotsombary nareo zao, dia izay tiany hanovana anareo. Faran'izay tiako tenena dia maninona ny hazakazahana no lasa minisitra sy lasa olona ambonimbony. Fa nambarako teny any député fa zany minisitra zany sady mena fiara 4 zany na 3, karama be, fizivezena ty andafy, manana immunité rehetra. Normal raha baba zany mba mitaky tely eo sura fa izy aloha lasa minisitra eo kely esatra zany dia normal koa ny sasatsasany ao. Fa amadika ny tolona daholo reny satria vita ny an'lisany GNZ, vita, tsisy
fika tsony itetika anao iny ndray moka efa nitehakako misy mifimenomenomana hoe tsy izao no mifanarahana ka efa niteny ako nareo ny hoa olona tsy tohatra tsony fa tapi efa mafana tongotra e de miara-miaikeo tsika fa de zao afaka miteny ratsindray aloha zay te hanompa fa zay niteneniko aloha de marina daholy fa ikody zafy any iny lekisisy zao i Pierre Bleu tsy afaka injehana indray mo satria nilaza indray fanjakana hoe zay tsy mbola namoaka an'izany mandadary international zany hoeka fanjakana tsy ara-dalàna kosa aveo moa afaka metraka an'izany io rehefa mbola fanjakana tsy ekeny zao tontolo zao tsisy an'izany manao mandadary de ho eken'ny olo zany le kipetsipetsina ty moa milaza hoe izy ho ny anenjika amin'ny Pierre Bleu ay voka ty anao de tsy ho tafavoaka ty tsony koa tsy tafaverina ty tsony koa e zay fa de mampamangy aloha manaraka indray io